Les visionnaires rejoignent les universités membres de Gate Company International. Et vous, vous présente IBC News. Matezatol, la Manul Chanao, et je vais t'en azoant, car si mourin d'injouamni. Matezatol, Manul Chawano, ABC News. Avec Cyberbike, amusez-vous avec toute la famille. Batimax vous présente ABC News. Batimax, la qualité au meilleur prix. Rui, Manul Chawano, ABC News. Natawan karazakutchare dans savoun Rui. Reko fafaka baky anao rasesy anatra izy mbola tsaiko loha treto meritreritra hoe anofianarana ny sy tsy mena mitaha amin'izany ny uprime uprime manolotra ho anao ny vaovao pef parcours étude en france de vous présente IBC News en france avec pef Tumklasi tumkuvavi tunga suya tom nifton na izaya yefan fan miza namtikia yefamaza tazike yankiom nifton ataka izawa nifton nifan palalambo voye to nif nevitalaf tribisi amtitalata fa telombiful nivulena septembre tona ruam ropulsi ruarivuiti yankafalina tuin mazata nu yarabana tsikereta manaraka nifaitalaf tram nizawa nifona izawa yiretu manaraka yiretu ni ampantam ni luaten bovau nisungadna utatertikia awanatni andindindi refa avio makaskiani fianapirenena kapobeny mila amboarina ny lalam-pifidianana sy ny lisy mpifidianana vao tokony roso ao anatin'ny fifidianana isika nanamafy izay ny teo anivony HCDDED tamin'ity androany ity ahinona hiteraka korotana ny tsy hitondrana fanitsiana ao anatin'izay lalam-pifidianana izay araka ny fanambarana izay nety n'izy ireo nandritra ny famoahana ny gazety boky fahefatra ambin'ny folo izay navoaka ny HCDDED moa no nanaovana izay fanambarana izay nisy ihany koa fanehoan-kevitra izy ireo a makasika ny ireo zaza varira na ireo zaza bobo izay hiarany ataontsika hoe alatra sy tsy zavatra maro samihafa tato ato a araka ny sary izay naseho atsika teo lafim-bavao hafa kosa dia nampiato ny fanaovana kopi faobe a ny sy ny karapanondrom-pirenena faobe ny syndikat ny mpitsara eto Madagasikara na ny SMM tefo maika ary tsy mazava ny fandaminana amin'ny fikirakirana izany raha nambarana izy ireo dia tsika ity izay mifandray amin'ny fiomanana amin'ny fifidianana hatrany ihany koa makasika ny fahasalamana mbola nanamafy ny ministry ny fahasalamana androany izany hoe eto Madagasikara io resaka io fa tsy mbola misy tranga voamarina ho an'ny variole du singe eto Madagasikara hatramin'ny androany io efa mivonona hatrany kosa ny tompony andraikitra isatsokajiny avy ao anatin'ny fiomanana ao anatin'izany raha sanatry ka misy tranga voamarina hoy ny ministra tranga eto Madagasikara no resahana eto any ivelany ny tombo ny tanora avy aty afrika mandrato fianarana makany frantsa tamin'ity taona 2020 ity firenena afrikanina enina no tafiditra ao anatin'ny folo voalohany mianatra any frantsa amin'izao fotoana izao toy ny mazatra dia ampahany vaovao misongadina ihany reny nampafantarina antsika ireny fa maromaro a ny fanadiadiana izay hoentina amintsika rehefa avy eo a manasanao dia ny atiam-piandohana tsy saraka aminay hatramin'ny farany makasika ny fifidianana efa nampafantarina antsika teo ny antsika manokatra izay fampahalalam-baovao izay a ny fanambarana fanehoan-kevitra izay nentiny teo anivony HCDDED mila amboarina ny lisy mpifidianana tsy afaka iroso ao anatin'ny fifidianana madio sy mangarara ary akeny rehetra sika raha tsy misy fanamboarana ny lalam-pifidianana nanamafy izay ny teo anivony HCDDED ary mbola nanamafy ihany koa izy ireo a amin'ny aia mety iterahany korontana ao arin'ny fifidianana raha toa ka tsy misy izay fanamboarana izay vokatry ny tsy fandaniana ny fehikevitra nomena izy ireo ho fiarovana ireo ankizy indray a tranga momba ireo zazavarira indray izay fanehoan-kevitra izay a no mahatonga ny alatra zazavarira izay nahazovahana tato ato nisy ny fanehoan-kevitra izy ireo teo anoloany mpanao gazety androany isany anatrika an'izany ny mpanao gazetinay finaritra rakotomanana sy to darandri antsoa
Stokini fifitiana na mandeha eto amin'ny firenena ratsiamboarina na lalam-pifitianana miampin'ny fanavaozana tanteraka an'ny fifitianana ony filohan'ny RCDDED androany. Hiteraka olana sikorotana izany raha mbola risihana ho tanterahana ihany ny fifitianana ony fanokevitra izy ireo. Nanatsara izahay, misy fanatsarana mikasika ny lalam-pifidianana ny code elektoraly izay nivolavolanay. Izahay dia manamafy hatrany hatrany fa ny io fifidianana io dia miteraka korotana ohatraka tsy voarindra ara-dalàna. Jerentsika na dia firenena lehibe ohatra ny Etats-Unis dia niditra tao amin'ny lapam-panjakana ny mpanohitra ny mpanohana ny filoha teo aloha. Ka raha eto amintsika misy hatrany ireny sanatria ny vava tafiditra ny avolohany mpanohana ny kandida hafa, asa manahoana ny afarantsika. Izany daoly ny zavatra tokony ho tandremantsika raha tsy vita tsara io ny liste elektoraly lalàna mikasika ny fifidianana dia tsy tokony mbola iroso ny fifidianana antsika fa hiteraka korotana ho antsika. Mbola anatin'ny famolavolana ny fehikevitra manoloana ny tokony amboarina anatin'ny lalam-pifidianana ihany koa ny RCDDED raha ny fanazavana hatrany, indrindra manoloana ny fampielezan-kevitra ataon'ireo kandidaty tsirairay. Ankilany, naneho hevitra manoloana ny raharaham-pampiroaro ireo olona varira ihany koa ny RCDDED androany. Tsy nisy ny haino fihinandany ny fehikevitra manoloana ny fiarovana ny olona varira narosonay hoy izy ireo. Ireny tany kongo ireny no vokandra ny fanazavana. Ny fampiarana ny lalàna ihany koa eto amintsika no olana mahatonga ireo raharaha-mafana mangingina na misy aza ny fanadidiana mandeha. Dia ny varira izany nanaovana atelé tamin'ny le 22 jona teo lasa teo satria fantatray fa hitera-doza ny fanaovana ny famonoana sy fakana ataovan'ny varira. Olombelona mitovy amintsika izy ireo ka tsy tokony atao an'izany. Iny ny vokany iny a rehefa tsy nampiarina ny fehikevitra izay nolaninay tamin'izany fotoana izany. Efa fantatray fa iso olana io varira io dia mbola mamerina izahay amin'ny tompony andraikitra dia nisy an'iny zavatra natao iny oka re mba harovana ireo varira ireo a na soba na zanakiagna na boby. Ireto no tsokevitra anay amin'izay. Tsy ahilikilika ireo olona ireo fa mitovy amintsika afaka manao fanadinana amin'ny fanadinana rehetrarehetra izy. Ohatra anao ny fanahana hiditra ho mpitsara, fanahana hiditra ho administrateur civil, fanahana fa hiditra ho mpitsabo, tokony mafeo ny fepetra fa malagasy. Izay zany no zavatra napetraka ary tsy tokony ho vonoana mihitsy ny ireo olona ireo. Ambony ambany, feny fanaratsiana, feny fitiavakely, fanararaotana maro isan-karazany ny fiainam-piarahamonina iainantsika amin'izao ho hiatrany ny RCDDED. Nisy androany ny famoahana gazety boky laharana 4/10 ny RCDDED ahitana ny tontolo iainan'ny olona varira amin'izao miampiny mahakasika ny fifidianana sy ny manodidina izany ity gazety boky ity. Ny resaka fifidianana isika mifandraika amin'izay ity vaovao manaraka ity niteraka resabe ny fanovana sy fokontany maromaro teto andrenivohitra aloha no efa nahitana tranga makasika izay nanteraka resabe aza nefa dia mbola nanohy hatrany ary tsy nenitra tamin'ny fanapaha-kevin'ireo tompony andraikitra izay miezaka manolo ireny sy fokontany ireny araka ny baikomidina. Tsy fifidianana ny resaka eto fa baikomidina no anoloana izay sefo fokontany izay. Fanomanana ny fifidianana fikasana anao any amin'ny resaka hoe alabato sy ny ohatra izany no antony mahatonga izao fanoloana sefo fokontany izao hoy ny fanehokevitry ny avy amin'ny mpanohitra ny avy amin'ny solombavam-bahoaka iray avy amin'ny antokotima mono naneho hevitra makasika izay avy eny amin'iny boriboritany fa aroa iny izy ny teny amin'ny toerana misy azy dia isan'ny voankasika izay fanoloana sefo fokontany izay. Ny tompona andraikitra kosa izay manolo ireo sefo fokontany dia manamafy fa ao anatin'ny asa mafy ireo sefo fokontany ireo satria ao anatin'ny vanim-potoana fanavaozana manontolo ny lesim-pifidianana na ny refontsika amin'izao fotoana izao izay no antony anoloana azy ireo. Mbola finaritra rakotomanana sy doda randriatsoa hatrany no nanangona izay vaovao izay tatitra amintsika ny fanadiadiana. Olombitsy, komity siavan'ny sefokontany teo aloha no tena mivohy. Ny tsy fanakena ny tantanany sefokontany vaovao no tendrena ho volosarika hoy ny delege ny boriboritany faharoa androany. Mila hajaina hoy izy izay olona efa tafapetraka eo anatanteraka ny asa maro miandry milohan'ny fifidianana izay no hamafisy ny famam-bahoaka. Ny somary mamaofao ihany izany ny resaka ho volosarika satria raha nanaraka vaovao izay dia ny ankamaroan'ilay olona tsy nankatony olona tao anatin'ny komity
kobita tao anatin'ny fokotany ary ny 80% tao anatin'ilay izy dia fianakaviana ihany, fianakavian'ilay sy fokotany. Dia sarotra be zany no tonga dia hoe tsara hoe tsy tian'ilay vahoaka ny sy fokotany fontendrena. Ao anatin'ireo fontsika amin'izao fotoana izao miasa mafy ny sy fokotany, dia nefa mi-changer zay zavatra zay. Dia nisy ny fampiresana tamin'ny chef district hoe sao dia anao recoupement sara aloha amin'ny vahoaka, satria 1% ny vahoaka ny volosarika angamba le resy hôtele hoe tena tsy mankasitraka. Dia tokony misy kosa angamba ny resaka raha tena hoe ny vahoaka maro anisany tsy mankasitraka an'ilay sy fokotany, raha ny hevitrako manokana aloha dia leo esorina, dia leo mba ny mam-bahoaka no apetraka. Dia mba mila mahay misafidy koa ny vahoaka hoe mba tena hoe sy fokotany tena hoe mamaly ny besoin'ny vahoaka no apetraka. Napetraka anomana ny tetidratsy atao amin'ny fifidianana ny fanendrena sy fokotany hazakazahana amin'izao fotoana izao. Eo anivon'ity boribory tany ity ho kosa ny avy amin'ny fanoerana. Isan'ny voasarika izany eto volosarika izay nahitana savorovoro ny fanisy ihany koa. Raha ny tena izy rano lalàna amin'ny sy fokotany a, izay mahasorenan'ny olona. Dia tsy manaraka ladala ity fitoriana ity, dia efa zatra tsy manara-dalàna. Raha ny lalàna tokony izy a, dia ao anatin'ny article dia tsy maintsy fidiana président fokotany. Nefa moa izy zareo tsy mety fa zay metimety aminy amana fifidianana zay metimety aminy a, na olona tsy voasedra na olona tsy tian'olona fa zay metimety aminy apetrako eo, dia zao mahatonga zokoretona zao. Fa raha zaka na solution a, avalo le la tolotolotra tsy ny tana, fa aloha zay mamboaka mbo hitondra azy eto ny valo hitondra ny fokotany, mahadepitiana aloha zay na tsy dinako hoe tokony olona fidiana, olona mambahoaka, satria mizavatra fantsoana rehetra ngedy mizavatra zay se bazety amin'ny fokotany. Dia aleo mba olona tena fokotany fa tsy olona tontonoana zay mahapetipetra azy reo, dia tsy misy foana ny disadisa minoanareo. Ka zay ny zavatra angatahako fotoana, rehefa mba alanao ny nanao ny lalàna io mba hataterora anga mba hataovy ly izy, fa tsy ho akaiky fidianana dia zay metimety hoentina nykolokolo nanaovana zavatra maloto ve sa zavatra hafa. Fa aleo fotsiny a mba olona tena sitrapon'ny fokon'olona, tena sitrapon'ny vahoaka ny olona hipetraka eo, fa raha mbola teriterena ohatra zao a ahita raharahanareo. Efa ho iray volana izao no nanendrena ity sy fokotany vaovao ity raha ny fanazavan' ireo mponina saingy mbola mitaky ny verena ny sy fokotany teo aloha izy ireo. Miresaka fifidianana isika, fanapaha-kevitra izay isan'ny nanaitra ny maro ihany koa androany no niraisy ny sindikat ny mpitsara eto Madagasikara na ny SMM, satria dia nahatony izy ireo a ny fanaovana kopy faobe sy ny karapanondro pirenena faobe. Mila fotoana ny fanaovana ireo fa tsy tokony atao tefo maika fotsiny raha ny fanambarana izay nataon'izy ireo androany. Tsy mazava ihany koa ny fandaminana ao anatin'izany a, satria mifandraika amin'ny fifidianana ity asa itya hoy ny teo anivon'ny sindikat ny mpitsara. Mila jerena ny lafiny arak'olona, mila jerena mifanaraka amin'izay ihany koa ny lafiny ara-bola, mitohy ankilan'izay a ny asa isan'andro izay fanaon'izy ireo. Fa izay aloha ny fanapa-kevitra noraisina androany tao anatin'ny fivoriana izay niarahan'izy ireo a. Toraka izao ny fanazavana ny entin'izy ireo a taorian'izay fivoriana izay teo anoloha ny mpanao gazety, isan'anatrika izany ny mpanao gazetinay a Mikael Ramarolasy Ianjara Mananjoelina. Telo ambin'ny folo andro taty aorian'ny fanomboana ofisialy ny fanaovana kopy faobe sy ny karapanondrom-pirenena faobe, nilaza ny ampiato ny asa amin'ny famoahana izany ny mpitsara androany. Fitsarana mitety vohitra eto no resaka izany hoe ny fanaovana izany amin'ny kommunina mahery ny 5/100 manerana nosy. Maro ny lafiny ara-teknika tsy mazava sy tsy voahomana hoy ny SMM. Manome 5/100 andro isainana ny fanjakana ny sindika manomboka androany raha ny fanazavana. Rehefa natao moa zany ny fivoriam-be tsara-potaona teto amin'ity salle d'audience ny fitsarana tampony ity, dia tapaka fa anatsahatra aloha izahay ary mitohy araka nefa fanambarana nataonay tamin'ny zoma ny fanatanterahana ilay fananaovana ny kopy faobe, eo ihany koa moa zany ilay hoe fanolorana ny karapanondro faobe. Dia izay moa zany no tapaky ny be sy maro a nandritra ny assemblée générale. De zavatra azoko lazaina hoe somary tsy maintsy enjehana maimaika ihany, satria mety misy ifandraisany ao anatin'ny lisy mpifidianana ka izahay de mila mailo. Za moa miteny foana hoe matetika ny olona mamily lalandava tia fitsarana no mety ho lesoka sy mety ho fahadosoana mikasika an'izany zavatra zany,
izay a amma syndicat syndicat sy amma mpitsara be mamoka izany didy jugement supplétif izany dia mila mitandrina izay matsety amina indray ny faritra ny rihatra hoe ianina nahazo ianina tsy nahazo ilana famailona ny fanatanterahana ny asa toy izao iankina ny fifandraisana amin'ny fanatanterahana ny fifidianana ho avy ihany koa izany hoy ny SMM hoe misy zavatra mila atsaina mila petraka ny tiany zao ny tatyo olana rakolona moyen financier moyens humains zany moyen matériel ihany koa ny resaka déplacementn'ireo élément izay andeha anatanterak audience forainareo zany ingy mbola tsy fantatra hoe effectivement exactement hoe ahoana ny fomban'izany ny vokany dia tsy maintsy misy dossier ho en souffrance zany a tsy afaka atao satria betsaka ny dossier ho anivo fitsarana tsy maintsy tokony manaraka ny procédure sasisa ka ny mpitsara olana rakolona moa nanontaninareo teo dia possible la izy aloha zany hoe tsy hoe possible fotsiny fa tena misy koa ny olana rakolona mila fahamailona be io zavatra io mba tsy lonjehatra ty aminay indray hoe izahay no lasa mety ho vato misakana na izahay no manolonolotra fotsiny ny setrany ny fifampiresahana tamin'ny mpitondra saingy tsy mbola nahazo valiny mahafapo ny sendikatra amin'izao raha tsaivina kopy faobe telo tapitrisa sy karapanondrom-pirenena telo tapitrisa no atao raha nitapaka tao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra ny voalohan'ny volana septambra teo misy ihany koa ny loharam-bavao andrenesana fa mety hiafara amin'ny fitokonana faobe ity raharaha ity tsy mbola nanambara izany kosa nefa ny SMM raha nihona tamin'ny mpanao gazety androany zay no makasika ny raharaham-pifidianana fa iverenantsika kely ny makasika ny raharaha ikongo fanehokevitra tao anatin'izany a tirakadyhevitra be moa amin'izao fotoana izao ny hoe ny zandary no isan'ny voatonotonona satria zandary lay nytifitra kanefa dia mbola izy ireo indray amin'izao fotoana izao a no manatanteraka ny fanadiadiana ao anatin'izany isan'ireo naneho hevitra nametra-panontaniana tao anatin'izay a ny filoha ny syndikat ny mpitsara teo aloha andriamatoa Clément Jaune laza izy fa tokony commission mixte no miandraikitra izany famitorana sy fanadiadiana izany commission mixte moa dia ahitana polisy firenena sy avy amin'ny zandarmarie araka ny nambarany tsy aivina fa efa nanaitra ihany koa makasika ny fanadiadiana momba ity raharaha ity ny solombavam-bahoaka voafidy tany an-toerana Jean Brunel Razavitsiandro fa ndeha aloha rahantsika ny makasika ny fanehokevitry ny filohany SMM teo aloha andriamatoa Clément Jaune donc zany ny mpitandro ny filaminana eto nataony tonga alohany azy tamin'ilay fitifirana donc tsy mirona fotsiny antsika hoe aty amin'ilay fahafatesan' olona fa tsy maintsy jerena le izy anakoroa zay zany le jurisprudence zay zany ny angatsika dia apartiran'izay dia hoe tokony ho mixte ny mpanao ankety fa tsy ny zandary masambrery ny manao azy satria zareo ny isany voatohontohona amin'la zavatra ny tranga zay makasika an'iny fa makasika ny fiainam-pirenena ankapobe ny fifandraisana amin'ny any ivelany ny akeny ny tahirim-bola iraisanympirenena na ny FMI moa izany a ny famoana ny ampahany fahatelo amin'ny fek ny fek moa dia findramam-bola izy io a namoraina ny fomba famerenana azy vola mitetina raika amin'ny telopolo faingo sivy tapitrisa dolara omena any Madagasikara ao anatiny izany tsy mbola mahafapo ny FMI nefa niezaka ataony mpitondra kehitriny makasika ny fampidirakehitra sy ny fitsinjovana ireo tena sahirana izay nitondrana izy ireo fanamariana nandritra ny fanambarana ny famoahana ity vola ampindramina ny Madagasikara ity tokony hifantoka any amin'io lafin'io raha ny fanambarany FMI ny fomba fampiasana ny vola sy ny fampindramam-bola eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ary ny anja Andriatsosy Rovarandria Mengson no mitatitra amintsika ny andinindinin'izay vaovao izay feno ny fepetra nafahany Madagasikara nahazo ny andian'ny fahatelo amin'ny fek vola raiky amby telopolo faingo sivy tapitrisa dolara no azo fanampiana avy amin'ny FMI noho ny faharefona nateraky ny loza voajanahary sy ny fiatraikan'ny tany Ukraine ary ho fandrakofana ny filana ara-bola ny ivelany eto amintsika ankilana nefa dia nanamarika ny avy amin'ny FMI fa mila miezaka be ny avy amin'ny fitondrana ny mampitombo ny fahombiazan'ny politika momba ny fampidiraketra mitaky ny fahaiza mitantana avy amin'ny fanjakana ihany koa ny FMI amin'ny fampiasana ny famatsimbolan'izy ireo voaresaka tamin'izany ny fampitomboana ny arikarena ny tokony anokanana vola bebe kokoa amin'ny fiahiana ireo malagasy tena latsaka katerena anaty fahantrana ary tokony ampiroborobona ny fampiasam-bola tsy miankina eto Madagasikara mitaky ny mangarahara avy amin'ny fanjakana hatrany ny FMI manoloana ny fahazahoana ity vola ity
Ankilan'ny fanjakana malagasy amin'ny alalan'ny ministeran'ny vola sy ny tetibola ny laza fa nisy ny fahombiazana na mafy aza ny adina trehan'ny firenena tao anatin'ny COVID fa indrindra ireny loza voajanahary ireny. Malona ny fazahoana fa matsimbola tahaka izao, ny andrandray ny olom-pirenena dia nisiny ny vokatra sapahitanana avy amin'ny fampiasana ny vola, miandry noho izany ny vahoaka. Matoan-dahatsoratry ny sampana fampahalalam-baovao misy fandraisany amin'iny vaovao izay narahantsika teo iny fanontaniana mipetraka hoe inona izany ny fanambilehibe tsy maintsy atria ny fitondram-panjakana amin'ity heritoana farany ity ao anatin'ny fatapera-ny mandat ny filohan'ny repoblika amin'izao fotoana izao. Fanontaniana apetraky ny mpandinika politika sy ny mpanara-baovao maro manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao. Ny fanarenana ny sariny izay potiky ny skandala maro samihafa sy kitoto maro nitranga tao anatin'izay efa taona lasa izay ve samy fihazakazahana anao tatitra izay zava-bita anamafisana ihany koa ireo zava-bita ny notokanana tamin'ity himanda ity dia vokatry ny asa nataon'izy ireo manontolo sa ivoy mafy dia mafy ny fampanantenana maro samihafa amin'ny PEM vaoteraka amin'ny volana oktobra ho avy izao izay mifanontaniana maro samihafa mipetraka ninninona aloha safidy ataon'ny mpitondra ho sarotra ihany izany tsy misy ny fagagana eo amin'ny resaka zava-bita ny tranga izay mampalaza ny fitondrana nefa dia isan'ny fampanantenana marobe ny kitotoa sy ny skandala maro samihafa izay ny tranga tetoa toy izao ny atsipirihany matoan-dahatsoratry ny sampana fampahalalam-baovao mamaly izay fanontaniana rehetrarehetra napetraka tamintsika teo izay. Efa tapitra ny manda heritaona sisa izay vao hita manangasanga ny programan'ny volavolain'ny fitondrana kehitriny izay finiavana sivina nentina nambabona ny mpifidy tamin'ny taona 2020. Tsotra be izany ny zava-misy kehitriny nandritra ny efa taona izy ireo teo amin'ny fitondrana fa namolavola ny votoatin'izay programa hitondrana ny firenena izay ny mapara. Heritaona latsaka tio arinany nampidirana ny kabinetra Rothschild ho mpanolotsaina ara-bola ny fitondrana. Tomana marina izay naverimberin'ny mpanohatra ombeny izany hoe tsy manana programa matotra akory ny mpitondra kehitriny tamin'ny taona 2020 fa nanao varotromby anaty ambiato fotsiny. Voaporofo izao fa tsy azo tanterahana akory izay voarakitra tao anatin'ilay IOM izay nentina ny tety an'i Madagasikara. Taony iray mialohan'ny manda vao vita ny programa mbola ny fampitadiavana tamin'ny mpiara-miombin'antoka manam-pahaizana nandrafitra sy namolavola ny laharam-pahamehana amin'izany tamin'ny fiandohany ity taona ity. Efa taona tio ariany izany ny vahoaka malagasy vao samy mahita maso fa tsy nisy azo ny raisina ho tanterahana avy hatrany ny votoatin'ny propaganda nentina nambabona ny fony izy ireo tamin'ny faraparan'ny taona 2020. Be noho izao voataitra tamin'ny torimaso ny rehefa nandre fa any amin'ny faraparan'ny volana oktobra vao aseho masoandro ilay programa. Fa tsy arak'ilay nolazaina tamin'ny volana aogostra, septambra, oktobra ary novambra 2020 ilay hoe efa niomana nandritra ny efa taona, efa vonona ny famatsiam-bola na ny manam-pahaizana natanteraka izany tonga hatraminy hoe be dia be ny asa ho vita avy hatrany ao anatin'ny 100 andro voalohany. Isan'ny tena taraiky nefa tsy ilana famatsiam-bola be avy any ivelany, tsy ilana mpiara-miombin'antoka na mpampiasa vola vahiny akory ny fanavaozana eo amin'ny fomba fitantanana andraram-panjakana. Tao anatin'izay efa taona izay anefa nipotra daholo ireo kitoto rehetra momba ny fitantanan-draharaham-panjakana izao. Kitoto amin'ny fitantanam-bola ny tsy fahampiany ny mangarahara ka mampiemotra ny fampiasam-bola maro, ny resaka fanodikodonam-bolam-panjakana hatramin'ny volam-panjakana nampiasaina nentina ny atrehana ny koronavirus. Efa reteto ny tsy fanajana ny fenitra samihafa amin'ny fitantanam-bolam-panjakana miainga amin'ny resaka marché publika isan-karazany tonga hatramin'ny volana ny vonin'ny orinasa mpanjakana na ianoana resa be daholo, ny volan'ny Ermad, ny volan'ny Jirama hatramin'ny atsembohany be antitra tany amin'ny Knaps. Lesoka lehibe amin'io fitantanana andraram-panjakana io ihany koa ny fifandimbiasan'ny fahatratrarana ny ara-pirenena ny ivelany toy ny volamena, eo ihany koa ny fanjavona ny ara-pirenena efa eo am-pelatana amin'ny ministera mbola volamena ihany koa. Isan'ny nambarany mpitondra kehitriny fa tsy hananakavana ny fanondranana ny ara-pirenena tsokosoko kanefa isan'ny raharaha mihisatra indrindra izany eny anivon'ny mpanao famotorana na ny fitsarana. Teo ihany koa ny kitoto amin'ny resaka fitondratena. Betsaka ny manam-pahefana voatonona tamin'ny resaka fanapara-pahefana amin'ny endriny samihafa: ministra maromaro, vadina ministra, depute maromaro, governora maromaro.
toy hoe ireny karazana fietsika na fitondratena na ny fitatanana kototoy ireny no marketing mpitondra kehitriny asongadina amin'ity mandah iray ity. Mazava ho azy fa ny filoham-pirenena mivantana ny lasa ratsilaza noho ireny zava-mitranga samihafa ireny izay mbola mitohy ihany hatramin'izao. Ny zava-misy izany izao dia ny hoe ny IEM tamin'ny taona 2018 tsy vita ho programa azo tanterahana raha tsy efa taona ty ho ariana. Nandritra izay efa taona izay toy ny fampandehanan-drarano natao fa ilay PEM izay vao aseho vahoaka amin'ny faran'ny volana oktobra izao vao hitadiavana famatsiam-bola. Ireo asa goavana rehefa nitrosana vola tany ivelany tahaka ny teleferika to Antananarivo renivohitra tsy hitataratra ihany ny fanombohany hatramin'ny androany. Nefa valo volana sisa dia higadona ny volana jona 2028 tokony havitanin'ny zotra voalohany. Ireo orinasa natsangana horehareany Madagasikara toy ny farma malagasy, ny kasikara, ny etanol, ny ozinina mpanao simenitra lehibe indrindra ty Afrika sy ny sisa ihany koa mety mbola vao ampidirina any anatin'ilay PEM vao atolotra amin'ny mpiara-miombina antoka tsy ho ela angamba. Mbola zava-misy ihany koa no hoe ny servisy publika na ny asam-panjakana miatraika mivantana amin'ny fiainan'ny vahoaka toy ny famatsiana herinaratra tsy mety mbola afakolana hatramin'izao. Dia manampitrotraka izany ny fitotonga ny seha-piarinina vokatry ny fiatrehana ny koronavirus ny ady any Ukraine ary ny tsy fahafahan'ny fanjakana tena miaro ny fahefa mividy sy ny fidiram-bola ny olom-pirenena fanampin'ireo ny tsy fandriam-pahalemana. Misy ny asa vita saingy na inona fanazavana serasera entim-pitondra ilazana fa asa vitan'izy ireo ireny dia sahirana hatrany ny mpitondra mamafa ny aloky ny fitondrana teo aloha izay antom-pisiny ny fitohizan'ny asam-panjakana tahaka ny zava-misy ankehitriny. Rehefa zohiny izany hitambesatra amin'ny fitondrana ankehitriny mandra-pavitan'ity mandah iray ity ny kitoto sy ny skandala na inona tanjaka aratserasera entina mihoatra izany. Ny fotoana efa metery rehefa zohiny izany mandany ny fotoanany mpitondra kokoa ny fifehezanareo karazan-drara samihafa manohitohana ny imazy na ny sariny ka nahoteraka aza ny PEM sy ireo tetikasa mamirapiratra ao anatiny. Ny fahatarahan'izany sy ny fotoana ilaina mipitsopitso ny fikaroana mpamatsy vola sy ny fanatanterahana ny asa dia efa mifanipaka tanteraka tamin'izay nambara tamin'ny taona 2018. Dimy taona ny nambara sy ny fanarahana fanenjehana ny fahatarana tao anatin'ny 60 taona araka ny fampanantenana nataony ny mpitondra kehitriny. Zava-misy moa izany ireny a ny rahantsika nahita sy ny rahantsika nanatrika fa ny nampatsiahy ihany no nataony isampana fampalalam-baovao izay ankoa no mamarana ny tapany voalohany a. Rehefa avy eo isika naraka vaovao maromaro a tena ibahana ao anatin'ny lafin'ny sosialy isika tsy fandriam-pahalemana fahasalamana makasika ny fisolokiana sy ny fampiasana ny tambazotra sosialy izay nahazoana fitarainana matetika nanaovanay teto amin'ny isampana fampalalam-baovao fa nagadiana manokana mihitsy tamin'ity androany ity a ho arantsika rehefa avy eo izay fa andilo isika anaraka dokavarotra vetivety. Tapaverina soamatsara eto amin'ny tapany faharoa isika araka ny fanambarana teo dia ifantoka kokoa amin'ny lafiny sosialy isika makasika ny tsy fandriam-pahalemana aloha ny tia tatim-baovao izay entina amintsika manaraka ity avy any amin'iny faritra Menabe iny. Mitaraina isan'andro ny vahoaka satria efa saika isan-kerinandro ny fanafihana taony dalo any amin'iny faritra iny saika voankasika izay ihany koa ireo avokoa ireo distrika maromaro izay mandrafitra ity faritra Menabe ity miantso fandraisana ndraikitra maika dia maika ireo mponina avy any amin'ny faritra Menabe ireo niakatra eto andrenivohitra mihitsy izy ireo a nitondra izay fitarainana izay ao anatin'izany ihany koa dia voatonona matetika ny fisian'ny olona izay antsoina hoe dalo ambony latabatra na ireo tompona ndraiky mpanjakana izay everina hoe tsy midina mivantana any an-toerana fa mamatsy fitaovana ireo jiola ao anatin'izany asa ratsy izany takian'izy ireo ny amongorana ireo olona ireo. Raha ntsika ny fanazavan'izy ireo androany a teo amin'ny fandraisam-peo ny mpanao gazetinay Mikael Laramarolasy teo amin'ny sariny Ianjara Mananjoelina. Andian-dahalo 580 eo no indray manafika amin'ny distrika maro ao amin'ny faritra Menabe ho ny mponina avy any an-toerana izay ao anatin'ny fikambanana D3M na ny distrika Mahabo Mahity miaraka. 80 isan-jato ny mponina ao Menabe ny tantsaha avokoa izay mivelona amin'ny fiompiana. Olana ity tsy fandriam-pahalemana tsy mety tapitra ity hoy izy ireo. Tsy ampy ny mpitandro filaminana, tsy ampy fitaovana ihany koa ary tsy mahasana ny faritra iray manontolo. Miantso vonjy amin'ny fanjakana hijery akaiky ny faritra ireo fikambanana tsy miankina
lasa tany lavitra andriny Menabe raha ny fanazavana. Fa hipetsaka amin'ny mahazanaky ny faritra, mahazanaky ny région Menabe, tsy milamina ny région Menabe amintsika miteny izao, Morondava tsy milamina, Belo sur Turbina tsy milamina, Mahampy tsy milamina, ho avy koa ny Torony Maintsovazo angamba raha ohatra ka mandeha ny opération amireo. Dia hoy izahay hoe mangataka fanampinana, mangataka aide, omeo helikoptera ny teny, nio de région io, omeo helikoptera, omeo fitaovana anampina ny reo militaire reo anao ny asany. Ny dahalo mihitsy no lasa professionnel amin'ity zavatra ity. Tao bezezika, ataoko angamba efa telo herinandro lasa izay, na lasany omby roanjato koa. Tao mahabo vao vetivety tamin'ny Leonef teo nahafaty dahalo anakevatra, nisy zandarma na ratsa, nisy polisy na ratsa. Ary mahamenatra satria en 2022 tsika ireo mpitandro filaminana izay no tsy ampy fitaovana, tsisy grenady, tsisy bala hoentiny miady amin'ny asandahalo. Efa matipaika ny paikadin'ireo adahalo isaky ny manafika izay mahagaga an'ireo ty fikambanana ireto. Ahiana izy ireo ny mety hidiran'ny olona ambony na isiny dahalo ambony latabatra amin'nyity raharaha mafana ao Menabe ity. Mila fongorona hatrany fotony ity tsy fandriam-pahalemana ity ho ny fanambarana. Mila ho jerena akaiky koa, mandefa spesialista na enquêteur izy, iza le dahalo ambony latabatra mahafantatra hoe io toerana io misy omby maro. Satria io kilivalo zany a, vilany mahabo zany a, tsy ny atakevany dahalo mihitsy ho hatramin'izay. Fa matory aho masay miakatra, dikan'izay efa misy olona ao a izay mpanao étude. Ary izay no andefasana hoe enquêteur na hoe renseignement, service de renseignement mihitsy hoany a hijeren'ireo olona ireo hoe iza daholo ireo mpanolotra an'ireo dahalo ireo. Fa raha hoe dahalo fotsiny no enjena, tsy vita eo fa mila fongorana hatramin'ny fotony mihitsy. Ny antso mpanao gazety nizara izay fahorian'ny vahoaka ny Menabe izay ny teo anivon'ny fikambanana de troisième izay ivondrona ny azanaky faritry Menabe androany. Misy ratsa mangaika maro miparitaka ao Menabe ka nahafahana nahazo ireo isa sy ny vavao amin'ny maro ireo raha ny fanazavana. Miandry ny fandraisana andraikitra avy amin'ny fitondrana manoloana ity tsy fandriam-pahalemana ity moa izy ireo raha ny fanazavana trany. Resaka tsy fandriam-pahalemana isika any amin'ny faritra moa izany ireny fitarainany eto amin'ny faritra fa ny eto andrenivohitra ihany koa dia efa isan'andro, efa tsy isan'andro tsony fa efa tena matetika mihitsy ity fitarainana momba ny firongatry ny asa ratsy ity. Ny mpianatra indray amin'izao fotoana izao no tena efa lasa lasibatry ny asa fanendahana. Mpianatra avy namonjy fianarana dia mamonjy fodiana amin'ny hariva dia hiaran'izay asa fanendahana izay araka ny fitarainana voaray matetika teny amin'ny faritra ambany dia manokana izay nanaovam-panao gazetina efa nadiadiana dia fantatra fa mpianatra misa efatra ny efa lasibatra tamin'ity asa fanendahana ity rehefa hariva tamin'iny herinandro lasa iny fotsiny izay ny tsifisiny jiro manazava lalana faratsin'ireo lalakely no matetika anararoatran'ireo mpanendaka izay mampitaraina ireo mponina eny an-toerana izay tsy ampy ny fampitaovana ho azy ireo ka mandry andrirana antsy ny mponina raha ny fitarainan'ireo ray aman-dreny izay mampianajanaka androany moa dia nisy ny fanomezana jiro manazava ireo lalakely avy amin'ny solombavam-bahoaka teny an-toerana iteny ho fampianana izay tsy fandriam-pahalemana manjaka izay toy izao ny fanazavan'ny solombavam-bahoaka avy eny amin'iny toerana iny fanazavan'ny mponina eny an-toerana. Fantatra fa tena mamay satria ny lalakely hatrany dia maizina ary manjaka ny tsy fandriam-pahalemana, ao ny mpifoka rongony, ny mpanendaka, ny manao nakalamanjana, maro be zany zavatra tsy milamina hatramin'izao misy. Eto ny tena zany hoe zao ny roa zany volosary zany mbola tsy fantatrareo fa zao fa miha mazava mino zay fa hieno zany ny hoe afaka tanteraka aloha zany sarotra zany fa hieno aloha izy a zay mahatoky an'izany satria mazava ny tanàna. Misaotra ny depute rastany a, depute tamin'ny boritany faharoa, tena nangataka zahay a dia nameny ty zany a hoanay ty lalakely ity a mpianatra ho an'ny ankizy a dia rehefa tonga ny fahavara dia be dia be ny ankizy minjera sy maratra dia ny fangatahanay a dia mpanambe izy. Ray aman-dreny mpianatra makany amin'ny epepe volosarika dia ity zany a tena hoe lavaka be dia izay zany mba nangataka tamin'ny depute mihitsy ny nanamboarany anazy dia vita fara moa zany ty anay ity. Ijanona amin'izay lafiny sosializa isika fa makasika ny fisolokiana kosa sy ny fampiasana ny tambazotra sosialy mitombo hatrany moa ny endriky ny fisolokiana mitranga amin'izao fotoana izao. Maro amin'ireo mpivarotra ao anatin'ny tambazotra sosialy Facebook
na ireo tontsika hoe mpanao vantan ligne amin'izao fotoana izao no efa pisoloky raha ny fanairana nataony ny teo anivon'ny fitandrona ny filaminana miantso ny rehetra homaly izy ireo anatin'izany. Nisy ny mpividy finday izay lasibatry ny fisolokiana tao anatin'ny tambazotra sosialy Facebook tao izay ny resaka taminay mihitsy moa tamin'n'ity androany itya ny tantara ny fomba fisehoana izay fisolokiana izay andehrantsika ny fanadiadiana makasika izany izay teo amin'ny rindratsary ny mampionina andrianjalala. Mivoatra hatrany manaraka ny teknolojia ihany koa ny fisolokiana eto amintsika. Lasa tena fitaovana isolokiana ny tambazotra sosialy Facebook amin'ny endriny maro. Tato ato, nalaza indray ny resaka hoe mividy finday avy eo ilay olona mivarotra ihany no manendrikendrika hoe nangalatra ilay nividy ilay finday taminy. Misy lasibatra iray ny tantara ny zava-nitranga sy ny fomba fiadiny ireo mpisoloky. Nividy iPhone 6S. Zaho zany rehefa mividy zavatra ampiasaiko tsy maintsy mitady tsy anona foana zany acte de vente de mivizena teny am'fokontany le izy de misy témoin rehetrarehetra zany satria zah efa mailo koa zany e mivarotra an'le izy amin'izay a satria efa avy nampiasa le izy a mivarotra an'le iPhone 6S de avy mivarotra le iPhone 6S indray ako a de le olona nividy an'iny no nivarotra tamin'ny olona hafa dia ilay olona hafa nivarotany io kay milaza fa tompon'le iPhone 6S dia rehefa nandeha ny analyzy a dia lazaindrareo fa za rery ny enjehantrareo rehetrarehetra ary nitondra polisy ireo polisy anankiray tadidiko tsara mihitsiny dia nihitra tao dia nihoetiko tany am'fokontany mihitsy zareo hoe non ity président fokontany ity no vize an'ity a dia ohatra sotrao de zareo moa teo le ramato ny varotan'le après any après iny a le milaza ho tompon'le izy no nyteneniko amin'izay avy eo de izy a hitanao hoe afetsehana le zavatra ataony tonga de vakianao ny fomba fiteny sotra zay santory izy ary niaiky ny fisolokiana nataony ireo olona ireo araka ny fanazavany hatrany le anankiroa le nivarotra le zy tamiko a sy le anankiray tsy le nivarotako azy fa le nivarotany azy iny satria misy intermédiaire intelo impita intelo avy tety aminahy le fanteliny iny sy le tompony sy le milaza anazy ho tompony iny iny no nenjehako de dix mois no sazy azontrareo de name za moa tsy nanaiky fa sady zareo sady nanao diffamation publique nyvazavazain'ireo teo mason'olona tam'le de tsy nanaiky ah zany de nataoko tany de za tsy nanaiky iny moa de nandoa vola ry zareo fa za tsinitsinitsinijana tam'le hoe mandoa vola fa ny fahaizoko le izy manodidina ny efatra isan'andro eo ny fitoriana voaray eny amin'ny kômisarian'ny polisy amin'ny boribory tany iray eto Antananarivo renivohitra olona lasibatry ny fisolokiana ao amin'ny Facebook araka ny angom-baovaona tao endrika isehoany izany ohatra ny fifampivarotana misy indray mampanantena zavatra dia maka volaman'olona misy makasarina tovavy mitanjaka hoe alefa ny an-dafy dia mahazo vola ilay tovavy avy eo mivadika nefa ny rara ilay tovavy nandefa sarindray no hiara-ny fandrahonana hoe aparitaka ny sarany raha tsy manome vola antapitrisan'ny maro no lasan'ireo mpisoloky ao anatin'izany. Manano sarotra ny fanenjehana ireny mpisoloky ireny hoy ny komisera iray tafaresaka taminay ny antony tsy rarahany polisy rery ilay izy fa iaraha-miasa amin'ny cybercriminalité sy ny opératera telefônika ny fahazoana totakevitra sy ny mombamomba ilay olona avy amin'ireo sampandraharaha ireo matetika no matara ny asa fikaroana hoy ny fanazavan'ny polisy hoy indray ny mpandinika fiarahamonina efa lasa zava-madomelona amin'ny fiarahamonintsika io tambazotra sosialy io ny olana tsy nisy fanabeazana mialohan'ny idirany teto Madagasikara dia zao izy tsy voafehy intsony mila miverina amin'ny fanabeazana isika hoy ity mpanabe no sady mpandinika fiarahamonina ity dia any amin'ny dingana any ambany indrindra no atomboka ny fampianarana ny fanabeazana dia nenina koa ny ray aman-dreny a fa ny zazakely mbola tsy ampitaona ohatra mbola tsy tokony andray anana telefonina ahitany an'ireny zavatra mamofady sy ireny resaka fisolokiana ireny zany miankina amin'ny fanabiazana foana izay ny fototra atao ny fanabiazana to araka ny tokony izy manomboka any amin'ny
farany ambany indrindra ka hatrany amin'ny université zany a izay fanabiazana izay. Faharoa mangataka ny fanjakana ametraka lalana velona hoe rehefa tratra ohatra an'izao ny olona dia izao ny sazy miatra aminy. Ankoatrany eo amin'ny tambazotra sosialy fitaovana ampiasain'ireo mpisoloky matetika amin'izao ihany koa ny fikirakirana vola amin'ny finday na eny amin'ny banka. Saika isan'andro no arenesana fitarainana momba izany, fanontaniana mipetraka ny mbola tsy ahatraranareo tena tomponantoka amin'ity tranga ity hatramin'izao. Zay ny makasika an'iny fa hijany eo amin'ny lafin'ny sosialy hatrany isika, fa makasika ny fahasalamana kosa indray a, tsy maharaka ny marary ny ambulansa izay nampiasaina amin'ny hôpitalim-panjakana maro eto amintsika amin'izao fotoana izao. Isan'ny tranga nahitana an'izay moa ny teny anivo ny HJRA izay heverina fa isan'ny hôpitaly be manana ny maizy azy eto Antananarivo renivohitra. Mbola misy fitaovana hafa tokony ampiana ihany koa ilana fanampinana izao fotoana izao, araka ny fanambarana ny fanazavana izay nentiny tompona andraikitra ity fitoeram-pitsaboana ity. Ranomomba ilay ambulansa na fitaterana marary manokana teo dia efa azo lazaina hoe ny atsara moa izany raha raha, satria nisy ny fanampinana avy amin'ny governemanta japone izay natolotra teny anivony HJRA tamin'ity androany ity. Arantsika indray ny fanampim-baovao mahakasika izany a, rindratsary ny mampionona Andrianjalalatra any. Roa taona latsaka kely teo izay tsy nisy afa-tsy ambulansa iray no nampiasain'ny hôpitaly be HJRA. Roa no nampiasaina hatramin'izay fa simba ny iray tratry ny lozam-pifamoivoizana tamin'ny voalohany taona 2020. Manodidina ny 100 isan'andro anefa ny marary mandalo ao amin'ity toeram-pitsaboana ity. Mbola misy lafiny hafa mila fanatsarana ihany koa ankoatra ny fiara fitaterana marary hoy ny tompona andraikitry ny hôpitaly. Manana vinaviny izay ny anatsarana fa ny ambulansa moa izany izao ny hitantsika maso fa tena betsaka, satria ny hôpitaly efa tany amin'ny 1965 tany no nitsanganany ity hôpitaly ity dia nandritra ny fotoana ny ainany teo izany dia efa hitantsika angamba ny fahaterany, efa betsaka ny zavatra mila fanamboarana na tsy maintsy mijery ny fahafahamanao izany. Momba ny fiara fitaterana marary manokana nanolo-tanana ny governemanta japone, natolotra androany ireo ambulansa miisa telo, nandray ireo fanomezana natolotry ny masoivony Japon miasa simony ny eto Madagasikara ireo androany ny ministre ny fahasalamam-bahoaka. Vous savez, santé publique est toujours l'un des priorités de coopération du Japon et nous avons fait pas mal de coopération dans ce domaine, mais notamment cet hôpital CHGRA est notre partenaire privilégié. Nous avons déjà effectué des coopérations pour réhabiliter buanderie et le machine lavage, etc. Tsara ho fantatra fa mbola misy marary ny COVID-19 ao amin'ny hôpitaly HJRA amin'izao fotoana izao, misy tranga maneho fahatsarotana. Tsy misy antontanisa mazava kosa fa tsy mihoatry ny folo hoy ny tompona andraikitra androany. Nandritra izay fandalovana teny amin'ny HJRA izay ihany koa no nafantarana androany araka ny nambaran'ny ministra fa tsy mbola misy tranga vao maro ny variole du Saint-Jaloux eto Madagasikara hatramin'ny androany. Laza izy fa na misy aza moa ireo antontanisa izay misy olona milaza fa misy tranga misy mampiaya sorotra aretina mety mitranga, dia mbola nanamarina ny ministra fa tsy mbola misy tranga na variole du singe vao marina eto Madagasikara. Misary famantarana sary fanehoana izay seho amintsika moa dia sary tany ampitan-dranomasina mariana fa tsy teto Madagasikara ireny. Manana fitaovana ahafahana hitiliana isika hoy ny ministra ary efa mivonona hatrany raha toa ka misy izany tranga izany. Toy izao ny fanazavany rehefa nanontaniany mpanao gazety momba ity aretina ity, valana aretina ity amin'izao fotoana izao izay isany atahorana izao tontolo izao ary araha maso akaiky any amin'ny kontinanta maro samihafa. Ny zavatra afaka tenena fotsiny dia efa mipetraka daholo ny dispositif de surveillance rehetrarehetra indrindra amin'ny point d'entrée eto Madagasikara ahafahana manara-maso ny fidiran'izy ireny a, ary efa nahazo fiofanana ny dokotera izay misahana ny aretin'ny findra mba ahafahana manao prise en charge an'ireny
aretina ireny izy io tsy voa hoe voazao akory fa tamin'ny mois de mai tamin'ny fivorian'ny fikambanam-berasam-pirenena misanina fahasalamana nefa nanomboka hita izy io hoe mety hifindra firenena maromaro dia efa nanomboka tamin'izany ministera amin'ny fahasalamana dia efa nametaka ny paikady rehetra na amin'ny fitiliana izany na mifanaraha-maso na mifandraisana tanana dia hivavahana amin'andriamanitra moa izy tsy ho tonga fa raha ohatra ka hoe sanatria misy eto dia efa vonona ny ekipa ministera indray tanana an'izany. Resaka fifandraisana tamin'ny any ivelany isika mahakasika ilay fanomezana izay nomeny masoivon'ny Japon teo a, dia fifandraisana amin'ny any ivelany hatrany ihany koa nanomezantsika ny vaovao a, naneho fiarahamiorina noho ny fahalasanany ny fiambonin'ny mpanjaka vavy Elizabeth faharoa mpanjakan'ny Angletera moa izany a, ny filoha teo aloha Erajaonary Mampianina no sady niarahaba ihany koa ny mpanjaka vaovao Charles fahatelo a, izay a hitondra zareo anglisy amin'izao fotoana izao tao amin'ny résidence de l'ambassadeur tany Paris no nanatanterahana izany a. Androany ihany koa no fantatra fa nanao izay a teny fiarahamiory sy niaraba ny mpanjaka vaovao izay a ny mpandrindra nasional ny antokony HVM maraka ny sary zay efa nampafantarina antsika teo fa ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana moa izany a nitazantsika teo iny omaly izy no nitondra izay a teny fiarahamiory amin'ireo vahoaka britanika izay a no sady niaraba ihany koa ny mpanjaka vaovao ny filoha teo aloha Erajaonary Mampianina, ny mpandrindra nasional ny antoko HVM ary ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana izany a, ireto nanao nanoratra tany amin'ry zareo anglisy tanomboka omaly sy androany ireto. Raha tsy aivina indray andro mialohany ny fotoana iny dia efa nitondra izay anjara birikin'izay ihany koa ny filohan'ny Repoblika Malagasy amperinasa Andry Nirina Rajoelina. Zay mahakasika an'iny fa lafim-baovao hafa mihitsy kosa indray a, tsekena ny tsy fanarahan-dalàna sy ny kolikoly hoy ny solombavam-bahoaka Naivo Raolidinina rananeo hevitra manoloana ny raharaha mampifanolana azy sy ny sefokontany analamahitsy teo aloha raharaha efa noentsika teto amin'ny fampalalam-baovao moa izay isany teraka ady hevitra be ihany koa tsy anaikitra amin'ny farany fanakorotanana ny tranga atao amin'ny fiangonana Jesosy mamonjy ihany koa ity solombavam-bahoaka ity rananeo hevitra nanao tatitra ho an'ny asan'ny parlementaira tamin'ireo sefokontany tao amin'ny boriboritany fahadimo a ity solombavam-bahoaka ity a antonazona izany fanehokevin'ny maro samihafa izany amin'ny tatitra izany ary ny anjandriatsosy Rovarandria Miaingoson. Nivoaka tamin'ny fahanginan'ny solombavam-bahoaka Naivo Raolidinina tao rindrenyresaka nalaza ny kasikazy sy ny sefokontany teny analamahitsy teo aloha ireny. Nalaza tamin'izany moa fa voalaza ho nanambana basy sefokontany ny solombavam-bahoaka Naivo Raolidinina no laviny izany ary nambarany fa betsaka ny porofo tsy mampitombony izany ary nitoro sefokontany teo aloha io izy noho ny fanalambaraka azy raha ny fanazavana. Nilaza io a le sefokontany nanalamahitsy tanàna io izay nisorona tamin'ny toerany tamin'ny fahatelon'ny volana aogosta fa nambanako basy nalaina ny telefoniny nanaovana eksetra eto a dia milaza fa tsy misy izany zavatra izany fa milainga manifitotika fa ny zavatra an'izy dia tsotra tsy manana olana amin'ny sefokontany io a efa taony mipetraka teo ary nametraka tanorany ny teny anivon'ny prefet sy ny distrika tamin'izany fotoana izany fa maro dia maro ny fitarainany vahoaka teny analamahitsy tanàna kasika ny sefokontany teo aloha io misy moa ny présomption d'innocence tsy afaka iteniny votoatina raha zay rehefa mandehany amin'ny paky bianco ary ny fitsarana ngaa rehefa tany izy io dia nisy fitarainana ihany koa misy taratasy teo zany teny anivon'ny présidence teny amin'ny fiadidenan'ny repoblika teny amin'ny direction d'alliance mandeha tany amin'ny préfecture io mangina ny tenako mandritra izay fotoana izay satria na ny antoko efa nametraka fitoriana aho eny anivon'ny fampanaovana ary efa mandeha ny polisy any ny fiadivana tompoko fa tsy any amin'ny facebook. Naneho hevitra ihany koa ny solombavam-bahoaka ny boribory tany fahadimy makasika ny raharaha Jesosy mamonjy tsy manaiky ny fandikan-dalàna ny tena ndra ny fanazavana tokony ajaina izay mpitarika voafidy tsy anaiky hatramin'ny farany ny fanakorotanana tanterahana any am-piangonana ny tenany raha ny fanazavana. Resaka koa hoe Jesosy mamonjy dikanga olo ty idirako taolo ny zavatra rehetra nisy fividanana finao filakevi-pitantanana tao sy ireo mpikambana filakevi-pitantanana sy vireo vidina rehefa resy fa lany la pastera le mora andehana tondro dia jafy ara-pakitena nanomitra izany ireo resy satria aika amin'ny roapolo fotsiny nelanelam-bato dia tonga ireo nanakotana dia rehefa any filazana mpitandro filaminana kosa hoe alamino zay ny asany ataoko izany ary tsy anaiky koa
any penguna na kutani manimba zavat. Fani ban zavat san, eva tsasa na tifuli, uano penguna na tsun, fa uano ne amni, polisi, si fa panova na gane tambuk. Nanatateraka tatitra ho an'ny vahoaka araka izay voasoratry ny lalàna tokony ataon'ny solombavam-bahoaka teo anivon'ny boriboritany fahadimy. Ity solombavam-bahoaka ity, ireo sefokotany sy ny lefiny ary mpitady soratra isam-pokotany no nanatrika izany. Ajantsika hatreo mankasika an'iny fa efa mialantsika kelikely ao anatin'ny fotoan'ny ririnina moa isika amin'izao fotoana izao, afaka volana vitsy a, dia efa anomboka indray ny fotoam-pahavaratra. Rehefa fotoam-pahavaratra dia matetika olana eto amintsika ny resaka fiakaran'ny rano a, fa tsetsema ny lakan'ny rano no antony voalohany. Tsy manana tetibola anadiovana ny lakan'ny rano ny ankamaroany ny fokontany eto amintsika amin'izao fotoana izao. Mifampiakina avokoa nefa ny fivarianan'ny rano mamonjy ireny lakan'ny rano ireny avy amin'ny fokontany samihafa raha ny ho aneto Antananarivo renivohitra manokana. Ny fandentanana sy ny fanasaziana izay tratra manary fako a, izay a no an'ny fitaovam-piadiana azon'ny fokontany atao a ahafahana misoroka izay fa antsetsema ny lakan'ny rano izay. Ankilany dia lakan'ny rano lehibe no voafaritra fa isy asa fanadiovana aloha atao amin'izao fotoana izao araka ty andindim-bavao izay tateriny ary ny anja Andriantsoa amintsika ity sy Doda Randriantsoa. Tsy misy azo atao ankoatra ny fanentanana, sahirana ny fokontany amin'ny fanadiovana ny lakan-drano. Tsy ampy fitaovana ary tsy ampy vola ny ankamaroany. Tsetsy nanoho ny loto sy ny fotaka ny lakan-drano rehetra eto Antananarivo ka tsy afaka mampikiriana araka ny tokony ho izy ny rano. Antony ireny tondra-drano ny ainana teto andrenivohitra ireny izany raha ny fanazavana. Ny tena tovita mipoky tany aloha amin'iny kanalina iny a, io lalina. Nefa izy izao mety hotitra amin'ny entindrika le fotaka. Dia eo izao no anina satria hitanao fitaovana tsisy. Dia tsisy azo atao ny mipoky tany a, fa ny ampipa azo ny afa manomboka manadio. Zay ngamba no hoe zava-misy eto amin'ny kanalina asetroa. Fepetra ndraisina eto moa misy ny afisy efa napetrakay satria mifahadiovana tena ilaina delay. Ny afisy zay mipetraka zay olona tratra dia mandovola dia 10,000 ariary. Na efa tsy manana an'le 10,000 ariary izy de mamafa manadio. Satria rehefa tsetsy ny kanaly io a de miakatra anatrano le rano. Ny fatsetsena an'ireo kanala any amin'ny velan'ny fokontany satria ny fokontaninay mbola mandalo fokontany roa telo vao tonga any amin'ny kanala andrean-tany ny rano mivoaka avy aty aminay. Dia matetika le hany bloke de lasa tondra kokoa ny aty aminay rehefa matetika izay zany. Dia ny faharoa, ny tokony andraisan'ny fanjakana fepetra entitra amin'ity kanala andrembelome topito ity. Zay hitantsika fa loza mananontanina mihitsy le kanala le tsy mipositretra meterimetery le lalan-drano satria anaovan'olona zavatra tsitofan'ny olona le izy de ivarotany anaovan'iny. Efa ngambany efa 10 miantso fa de tsy io moa izy io raha mahita io fa tsy fantatra hoe an'ny ampipany tompony andraikitra dia hatramin'izao tsisy fanao. Ny fanadiovana ny lakan-drano rehetra ny vahaolana hoy ny ministry ny fanajariana ny tany dia tsy iveriny intsony ny fahavoazana tahaka ireny nitrangana andritra ny rivo-doza tamin'ny volana Febroary sy Martsa 2020 ireny. Tetikasa lehibe telo no efa mandeha amin'izao raha ny fanazavana ary efa misy ny vola anaovana izany. Anisany efa ao anatin'izay a ny projet, misy projet maromaro a PIA eto Antananarivo, ny projet Produire, ny projet Goava mbe mihitsy anadiovana ny kanaly eto Antananarivo. Ary ity fiaraha-miasa amin'ny OIT ity ihany koa izay anadiovana an'ireo kanala izay voalaza hoe miaingany akadim-bahoaka mandalo anosy zato, mandalo andotapenaka ireo. Dia rehefa voadio ireo kanala ireo dia afaka misosa tsara ny rano ary afaka miala ny rano ka tsy hijanona na hivangongo eto Antananarivo. Izay ny vahaolana goavana ary projet goavambe izy io a raha ny produira fotsiny dia 75 millions de dollars, miampy 50 millions de dollars, 125 millions de dollars no hanatanterahana an'izay fanadiovana sy fanamboarana goavana izay. Fa amin'ity tetikasa manomboka ny roany ity koa miaraka amin'ny OIT dia miteraka vokatsoa anankiraiky io ity fanadiovana ity satria rehefa misy tondra-drano dia le rano lasa makeny an-tanimbary.
delefa famblembarin'ny ny olona zany a potika tanteraka mitsy nitetika asa tana marina ny imo tanterany BET miaraka amin'ny fanjakana no efa nanomboka lakandrano 20 km no diovina voakasika ny lakandrano GR piasa 500 no anatanteraka ny asa arakaramaina amin'ny fanajana ny lalana velo leto amintsika momba ny karama farany ambany ro volana no anatanterana ny asa andrasana ny fanombohan'ny tetika asa hafa amany olana miteraka tondradrano misesy eto Antananarivo andrasana ny vokatra ireo asa voalaza fa efa manomboka Fitatanana ny tanàna na zomba vao moa ny teny anivo ny komina Ivato mitohy ny asa ataony ben'ny tanàna na eo aza ireo resa be maro samihafa sy ny disadisa izay misy eo aminy sy ireo mpanolotsain'ny komina mpanolotsain'ny tanàna fanambana betraky ny ben'ny tanàna ny Ivato penjy randrianarosoa androany sy ny fitokanana fototravitrasa isam-bolana eo anivon'ity komina ity tsy maintsy miezaka izy ireo amin'ny fanatrarana ny fanamby izay napetraka na eo aza ny endrika fanenjehana tao amin'ny ankehitriny fototravitrasa rososina no notokanana androany tao anatin'izany ny lalakely mandidina ny ray kilometatra teo ny alavany ao Mandrosoa Ivato izay efa nampijaly sy nampitarainany mponina tamin'ny fotaka nandritra ny taona maro vita ihany koa ny zaridaina eny akaiky ny asekina izay sady fanajariana ny tanàna no toerana fana miala sasatra ho an'ny mponina ihany koa Araitsika toy izao ny fa ny hoikevitry ity ben'ny tanàna ity nandritra ny fitokanana ireo fototravitrasa ireo androany. Ny teny tiako ampitaina foana dia ny hoe ny tsy mifositra ny tsy ambolem-boava tsy maintsy miezaka zahay atao anatin'ity komina Ivato ity mametraka ny fototravitrasa ary mametraka ny fanamby izay napetraka tamin'ny vahoaka fa tsy maintsy Ivato mamirapiratra averiko hatrany fa rehefa mametraka fototravitrasa zay dia misy ny latsa-dranomaso satria mavita asa penjy ka sao mbola holany ben'ny tanàna fanotelony indray ary ao kosa ny akamaroan'ny vahoaka dia faly satria miova ny tontolo iainany ary izahay dia tsy maintsy mametraka izay fiovana ho any amin'ny tsara atao anatin'ity komina ity izany hoe isam-bolana izahay a dia tsy maintsy ho hitanareo hitokana asa atao anatin'izany komina Ivato izany fanamby mametrakay fa tsy maintsy tafapetrakay a la Ivato mamirapiratra asa aloha zao raha mamirapiratra amin'ny sasany na tsy fa izay koa tsy mitodika ny arena fa tsy maintsy mijery mahitsy a ho an'ny fampandrosoana ny tanàna ity a Zay mahakasika an'iny fa mitambavao avy any amin'ny faritra avy any nosy be anala any a nisy haitrano ray a nitranga tamin'ny omalitra ny 20 no kilafo rehetra tao amin'ny toerana antsoina hoe ampasy mazava ndobo any amin'ny distrika ny anosy be anala trano efatra sisa no hoany tsy sisa ny afo tsy leviny tsy lasa lavenina tao amin'ity tanàna kely iray tany antoerana ity raha mitombatombana dia atreo amin'ny 6,000 ariary eo a ny totalimbidy ny fatiantoka sy ny fananana potika tanteraka tao anatin'izany raha mifampitam-baovao avy any antoerana fantatra ihany koa amin'izao fotoana izao fa hatramin'ny 5,000 ireo trabona tsy manan-kialofana vokatra ity aitrano ity nandefa solitena nitondra fanampiana vonjomaika ho an'ireo mponina any antoerana ny solombavam-bahoaka voafidy tany anosy be anala Berando Germain fitaovan'ny mpianatra toy ny kahie sy ny stylo ho an'ireo mpianatra rehetra izay misy 50% fitaovana an-dakozia toy ny sotro tasy sy ny vilia sy ny maro samihafa efa niantso ireo tompona andraikitra ara-panjakana ny solombavam-bahoaka ahafahana mitondra fanampiana faran'izay aingana mbola tsy fantatra mazava moa ny antony ny andohany ny firehetana hatramin'izao fotoana iresahana amintsika izao lafim-baovao hafa mahakasika ny fananantany ny antsasa-manilan'ny mponina ny nosy be dia tsy mahafantatra ny lalàna mifehy ny fananantany avokoa mazovana noho izany ny disadisa amin'ity resaka fananantany ity misy ireo mividy tany no verimaina fotsiny volany ao anatin'izany tratra misolokiana sy ny afetsifetsena maro samihafa vokatra izay tsy fahafantarana ny lalàna mahakasika ny fananantany izay mirongatra ny ady tany vokatra izany ary miafara amin'ny fidiadranana sy fandravana fananana mihitsy izany efa maro nitrangany seho tahaka izay nitranga tany antoerana tany anosy be izany io manoloana izany dia nikarakara varavarana misokatra ny sampandrarahany fananantany nanoro ny mpampianatra nanoro sy nampianatra ny mponina mandidina izay lalàna mifehy ny fananantany izay fanampanazavana mahakasika izany sinavy ireo karazana famondrahana izay mahakasika ny tanin'olona vitapitra ao ny famondrahana lova ao ny famondrahana amin'ny alalan'ny fifampivarotana ao ny fanakalozana raha misy olona hifanakalo tany ao koa ny fampanofana tany na hoe location tsotra
fait ce matin ni balom fulton ayu nani location matin ni balom fulton fait tout ce que j'ai un peu payé en fichier au pied j'ai mettre ma tête comme la sixième six fulton ayu manara kanze ni karaza na famba na sasa ni comme John famba na araka ni dit miakna na kuwe testament j'ai attendu dans la crée quand j'ai eu une qui mène en détail à nos petites biafnes il n'a pas de taratasia il a une amni famdrana il t'a nulle il t'a tite il y a un car à quel d'ailleurs ça va être mis à le revoir de kawe ou autre reste kawe famdrana louva qui est ça va être l'aïna ou autre de taratas la fatigue de l'aïna n'a pas comme acte de notoriété, la taratasse fanamarine à Mapandou, certificat de paiement, ni droit de succession, c'est à l'enregistrement. Izay aloha no mamarana ny maresaka teto an-toerana fa hivadika amin'ny maresaka avy any ivelany isika mahakasika ny ady any Ukraine amin'izao fotoana izao. Ny ady eo ihany, ny ady mitohy ny fanafihana sy ny daroka bomba. Fa ny tena vaovao izay mampametra-panontaniana ihany koa ny mpanara-baovao maro maneran-tany dia ny ady an-tserasera izay ataony ny tandrefana sy ry zareo mpiaradia amin'ny Rosia amin'izao fotoana izao. Omaly izao nambara ny serasera ny tandrefana fa tsy hita ao anatin'ny fampalalam-baovao mihitsy a ny valim-panafihana ataony Ukraine ny Rosia amin'izao fotoana izao. Zara raha andinin-dalana kely zany raha nambaran'izy ireo nilaza iry zareo avy any Ukraine nefa fa nakasika faritra maromaro tao Rosia ity valim-panafihana izay ataon'izy ireo ity frontiera Kotomanga indray no nanangona izay vaovao izay a teo amin'ny sarin'ny France 24. Tsy nasian'ny haino aman-jery rosiana resaka ny mikasika ny valim-panafihana nataon'ny ukrainiana tao amin'ny faritry Kharkiv ho ny vaovao aparitak'ireo haino aman-jery tandrefana. Tsy hita teo amin'ny lohateny gazetin'ny Rossiyskaya Gazeta na pejy faharoa na ny fahatelo fa mila mamadika hatrany amin'ny pejy fahafito vao ahitana vaovao amina andalana vitsivitsy ny mikasika izany fanafihana izany raha nitatitra. Natelin'ireo haino aman-jery rosiana ny vaovao izy ireo raha toa ka manakoako ary lohateny lehibe avokoa no avoaka ny haino aman-jery tandrefana amin'ny tsy dingana vita ny miaramila ukrainiana ity. Voizin'ny serasera tandrefana mihitsy aza fa mbola lehibe noho ny dian'ny mpanjakavavy Elizabeta Farantio ny akom-baovao na tafiditra ireo miaramila ukrainiana amin'ny faritra izay tantanany Rosia ao avaratry Donbass tamin'ity fiandohan'ny herinandro ity. Etsy ankilany misy amin'ireo manampahaizana amin'ny haino aman-jery rosiana ao Londra nanambara fa saika iompanany gazety sy haino aman-jery ny fividianana munisipaly sy ny vidiny angovo any Eropa. Lohahevitra roa lehibe izay tsy nandalo fotsiny ary tsy kisendrasendra ny nanoratana azy azon'izy ireo isany mikasika izany. Nanjara lasa tombony ho an'ny kandida izay toanan'ny Kremlin ny fividianana roa nandeha ny faran'ny herinandro teo izay fividianana voalohany taorin ny atombohan'ny ady ny febroary 2020. Fa ankoatra izay tetika ady hafa ataon'ireo haino aman-jery rosiana izay mifandray amin'ny fanjakana ny hitondran'izy ireo hevitra mifanipaka na ny version contradictoire fomba fiady efa hita tany aloha tsy hanomezana vaovao fa kosa ampiteraka ny fifanjevoana hoy ny manam-pahaizana hafa. Andraisana araka izany ny toy ny ity raharaha ity any an-toerana. Aty Afrika kosa indray any Soudan ankizy fito tapitrisa no tsy miditra an-tsekoly any amin'ity firenena ity izay voasokajo manitra indrindra maneran-tany. 250 tapitrisa kosa no ahiana anapaka fianarana na ialan-daharana no ny krizy maro samihafa izay iainana any amin'ity firenena ity amin'izao fotoana izao. Efa nitaonany maro izay krizy niainana izay raha ny fanairana izay nataony teo anivon'ny firenena mikiambana sy teo anivon'ireo fikambanana mpiahany zon'olombelona maro samihafa britanika ihany koa. Vao miala an-tsekoly anefa ireo ankizy ireo dia sarotra ary kely dia kely ny fanantenana ahafahana iverina any an-tsekoly indray. Marefo ireo ankizy vavy araka izay fanairana izay tsisy anefa ny firenena izay na iray aza ka anaiky fa ny iray ampateliny ankizy ao aminy dia tsy manana fototra amin'ny fampianarana fa indrindra tsy ahay amaky teny sy manoratra. Ny fampianarana dia tsy zo fotsiny ihany raha ny fanambaran'ny UNICEF fa ahafahana miavitra ihany koa nisy arak'izany ny fanairana nataon'ny firenena mikiambana manoloana izany ary miandry ny politika narenana ity sehatry ny fampianarana ity izy ireo ho ataon'ny gouvernementa any Soudan. Fifandraisan'ny Afrika sy ny kontinanta afrikanina firenena
afrikana sy la frantsa azafady indrindra nahita piakara ny mpianatra mifindra mianatra mandrato fianarana any frantsa amin'izao fotoana izao mpianatra avy aty afrika io tonga hatrany amin'ny 800 izany raha mitahina amin'isan'ireo mpianatra rehetra izay mivahiny mandrato fianarana any frantsa firenena afrikana enina no tafiditra ao anatiny larana folo voalohany mandefa mpianatra manovy fianarana any amin'ity firenena frantsay ity arantsika ny fanadidiana makasika izany. Rehefa tsy dia nahitana mpianatra firy ny taona 2020 raika amin'ny 2020 teo noho ny COVID-19 dia hita ho ny tombo be ireo mpianatra avy any ivelany tonga ao Frantsa. 800 ny fitombony tarimarika tamin'ny taom-pianarana raika amin'ny 2020 2020 fitombony goavana be hatramin'ny 5 ny ivotoana mandray ireo mpianatra avy any ivelany. Efa tretsy ny azo raisina raha ao Frantsa efa mihoatra ny 60 izy ireo amin'izao. Ia mafy kosa izany amin'ity taona ity ho an'ny farany taona 2020 dia mahery ny 4,000 ny mpianatra amin'ny firenena 70 maneran-tany no nametraka ny antota taratasiny. Nisy fiakarany 800 indray izany raha oharina tamin'ny vanim-potoana mialohan'ny COVID-19. Liana kokoa amin'izany any amin'ny faritry ny Amerika nahitana fitombony 500, 300 kosa ho an'ny Eropa. Ny Afrika avaratra sy ny Moyen-Orient no nahitana olona betsaka noraisina nampiakarina 100. Enina ireo firenena afrikana mipoitra ao anatin'ny firenena 10 ahitana ireo mpianatra tafiditra ao amin'ny fampianarana ambony frantsay ho an'ny taona 2020 i Maroc, Algérie, Sénégal, Tunisie, Côte d'Ivoire ary Cameroun izany. Ho an'ny lalam-piofanana saika ny iray apatelo ny safidin'ireo mpianatra avy any subsaharien dia any amin'ny siansy avokoa Mauritanie sy Etiopia no tena mbatoerana amin'izany. 500 mpianatra subsaharien no manaraka ny fampiofanana letra langue ary ny siansy humaine sy ny sosialy. Zatoka 300 kosa izany ho an'ny fianakaviam-ben'ny mpianatra avy any ivelany. Mifanipaka amin'izay izy ireo dia miditra any amin'ny lalam-piofana droit sy sciences politiques manodidina ny 500, ekonomia, administration ekonomika sy sosiala ny 200, voatonona manokana ny malagasy 150 ary 300 ho an'ny centrafricain raha nitatry ny serasera ny campus France. Raha nivinaviana ny campus France ho amin'ny 5 manaraka dia hiakatra hatrany amin'ny 150 ny mpianatra avy aty Afrika subsaharienne. Tompoko sy tompovavy, tapitra ny fotoanantsika kasitrahana ianao tsy nisaraka aminay hatramin'ny farany. Mamea fotoanantsika rehetra ho amin'ny rapitso indray ny sampana fampalam-baovao mametraka ny veloma mandra-pitafa tompoko. Compagnie internationale. Et vous, vous a présenté IBC News. Les visionnaires rejoignent les universités membres de Gate Company internationale. Et vous, vous a présenté IBC News. Avec Cyberbike, amusez-vous avec toute la famille. Batimax vous a présenté IBC News. Batimax, la qualité au meilleur prix. Matezatol, la Manuel Chanao, et je vais t'en aider à ce que je vais faire. Matezatol, Manuel Chanao, IBC News. Rui, anolotrano teo, ABC News. Natao an karaza koditra rehetra ny savony Rui. PEF, parcours études en France. Ça vous a présenté ABC News. Avec